karaha ty ah. Za hitanao io boka misy problème. Ya ya. Ke antegna vangoiny problème boka antegna tsy andeha hangalatra fa raha antegna fo alafo. Fa marigny edy zay zalahy havako ô. Ya, mety zay. Ka hitanao ndraiky tsy de mpandafo raha loatra fa aretigny aminakahy mbola mamatra ke, zay mahatonga za andeha handafo rahanakahy. Ary antegna tsy maintsy hivanga fanafody fa enao zalahy kabarin'ny fanafody zao zalahy e, ya. Ya, ke karaha zay zoky e, roranakahy ty zalahy ronjiko e, ya. Araiky ravaka ty agny, bakeo araiky vangovango. Anao ndraiky aza misy raha atahoranao ya. Anao nahazo ro raha ty ndraiky tegna nahazo araiky tsisy raha atahoranao feky aminany. Tegna nahazo raha anao havako e. Satria ro raha ty raha miasa marigny tegna ya tegna miasa marigny ro raha ty. Araiky ty araiky ty fitaria bôka ty ya ty fitaria. Fa araiky ty ndraiky fiambignegna araiky ty. Ya izy ndraiky koa anao nahazo ty, izy koa vôrivôrik'olo fo o io tsy mantraiky aminao ya tegna tsy mantriky. Aza lava. Izy koa kabaro mivoarik'olo zay tsy mihidiky aminao fekiny. Zay dônko fa tsy mamango mare fitaria zegny e. Asa lah. Za ndraiky tsy mitoky raha havako fa raha karaha ty raha ambarako anareo, ko mba fa mandafo raha havako sahiragna mba volagna normaly zo, ya za zala sahiragna e za andafo rahanakahy, karaha zegny fa tsy anareo mila mamitapitaka olo, anao zio mivolagna ah fitariha, oh zegny hoe fiambignegny, fiambignegny ke anao zio fa marary an, tsy fiambignegny baka izy igny, anao zio fa diran'ny problème ndraiky aretigny anao volagna fiambignegny zegny. Anao volagna fitariha nefa anao zio manda fanagnana. Mba volagna raha na olo hividy fa manjary ketraka baka havako. Ia, na olo sauver-nao manjary rivagna. Tsy karaha zegny. Koa fa ndafo raha vao volagna normal. Za zala sahiragna havako e, raha anakahy ty halafo. Karaha ze ataon-draha. Fa tsy anareo mila mamitaka olo fô. Izy koa boka fitarihanao tsy nandafo raha fanagnanao. Izy koa fiambignenanao tsy nidiran'ny problème ndraiky aretigny zegny. Anao fa tsy vanga edy anao amin'io mbola maro koragna ao. Fa karaha zay fo ataon'olo jiaby mandafo zo ary manafo. Karaha zay zala zo havako e, anao ndraiky mahereza fa anao aza kivy, fa enao zay ty olo mivavaka havako e, ya izy koa raha fa fofotry fiambignegny olo zegny hoe ya tsy de mety aminay loatra fa ya. Ah, misy olo zala tsy sérieux aza. Anao ndraiky jaly mahazo anao andafo rano ao tsy mba hainao mivolagna raha normaly. Ah za ty zala sahiragna e raha naka lafo. Mazevaka ataon'olo. Tsy ziva mila mavandy vandy fa mampiliky problème amin'olo. Anao mivolagna fitaria ke fitaria anao zio andafo fanagnana anao. Mivolagna fiambike fiambignegny ho anao anao ndraiky aretigny be tsy somasoma fa midika aminao. Misy olo mankadala olo.